Solanga aho fa hainareo lery zay. Ok. Misy lehilahy solanga zay teto. Ty raha volany iny isan'andro no président Andry Rajoelina zao vao hitsikitsihy. Ino hoa tsy matinao valavo ankibo am président Andry Rajoelina io? Mbo tsy ampy anao va iny resin'i président Andry Rajoelina teo iny? Nandeha Lahiniriko Jean ta Toliara teto nilatsa président de la République ny lany. Nifily azy Toliara. Eo sa tsy teo? Nandeha ambassadeur premier ministre Camille Vitaly any Toliara nilatsaka président de la République nifily azy Toliara. Teo sa tsy teo? Nilatsaky président Andry Rajoelina Antananarivo ao satria atao hoe ana Antananarivo nifidy azy Antananarivo. Teo sa tsy teo? Nilatsaky iha tsy boko etoa solanga io nifily anao Toliara? Non ce n'est pas. Tsy nifily anao Toliara koa e. Hala-bato nataonao le hany am bobonaky iny fa nambara Tony Perkins iaby plan re. Haha arako tampitra amin'iny ty nahazahoanao vato ta Toliara toa. Renao soa resako zay. Tampitra amin'iny ty nandresenao ta Toliara tetoa. Ary anefa ny resiko tetoa. Ny resiko hoe tam présidentielle président zao tsy raha niavy tetoa. Toto ny kapokanao teto io tsy nohalinonao basy eh. Fa kapokinao le hany iny. Finitanao ray aman-dreniko reo, finitanao anabaviko reo, finitanao rahalahiko reo. Leader me karama manomboka avril e jusque décembre e. Hatao akory koa agnivo ty moa koa hein fa hainareo avao eh. Niroboky tsika nifily azy. Ino ty raha nisy anah zao? Daka ambody sanatria ty vavany adino lela. Finita, tsy misy olo tsy voafitaky. Ndre artiste io fitaha. Etoa Andry Garora zay vasa mbo tsy nihira tetoa Andry Garora. Finitany Andry Garora. Etoa mpamaraky tsika ty Tony Perkins io finitany. Teto koa azy nikabary teo Petros président ny tsena ty fa finitany aby rey. Rabe Gilles io fa finitany koa io directeur de campagne tam 2013. Zaho toy fa finitany satria ino? Tam 2019 nanome mandat azy aho nanambitamby ny président Andry Rajoelina. Nanome mandat azy hiaraka am tsy hiaraka miandry ny président Andry Rajoelina iny hilatsaky tamin'izay fotoana izay IRMAR nilatsahany. Tinipany koa président Andry Rajoelina. Zay avao va ty hatao fiaina mpamitapitaka olo zao? Ary zao ty raha volany aminareo atoa, zaho tsy mana adversaire laha tsy azy mampiakatsy vilim-bary iny. Zao, ino zao raha volaniko aminareo e, mibisibisiky tsika. Io amoniany ty raha tsy vitany an-tanà etoa. Ny vola anie Behaja teo. Zaho aza Behaja nivily tomabily. Tomabily ho ahy tanora reo. Volan'ino? Volan'ny Siady. Volan'ny Toliara io. Ampiasan'ny solombavambahoaka reo. Manino Behaja hita tia ty raha nataony io? Tsy ny vola Behaja teo hoe namboatsy lala ety atia. Antsimenatsy ouest ety Amborogony ouest ety atia. Tsy ny vola zay Behaja. Ny vola sa tsy ny vola? Tsy ny vola be haja na botsy lala roaroa. Pavé maro an-tanà toy. Fa zaho mba hanontany anareo, ino ty natao solanga? Ino ty raha natao solanga an-tanà toy etoa? Andry Rajoel enjehinao zao koa he, zaho mivola aminao lahampolitsika ty tantara zany, Andry Rajoel enjehinao nitiavan'Antananarivo azy io, Lafa ny ben'ny tanàna e, namboary ny lapan'ny tanàna any Antananarivo. Tsy le ninanaky, ny may lapan'ny tanàna any Antananarivo, mbo tsy teraka président Andry Rajoelina tamin'izany. Fa président Andry Rajoelina c'est un bâtisseur. Namboariny koa he, namboariny ary vita ny lapan'ny tanàna Antananarivo. Fa iha, ino ty lian-tananao amin'ny tanà toy etoa, tsy bokolahy ty. E tena ke minehaneha avao iha. Iha koa efa tsy tafavoaky sasy, koroky gny hazo roe vao mamy gny tantely. Iha koa lafa miha antitsy vao mamy fitondrana zao. Aia koa zao na président de la république zao Ravalognana miaraka aminao. Ravalognana zao tinoraky ny Tiliara kapa tamin'ny stationnement tetia. Teo sa tsy teo? Mbo zay koa mbo nofinofisinao hampoly eto anito hainany? E tena ke mba minehaneha iha io eh! Ty tiako ho volany amintsika tompokolahy sy tovovavy androany tsika hifidy ben'ny tanàna. Miangavy anareo aho, andeso am-pahamatorana. Olo toy, maro ty asa nataony. Président Andry Rajoelina lafa nanome azy ty tahinany. Satria mandà ianara eo hoe isika rehetra miaraka amin'i Andry Rajoelina. Nomen'i Président Andry Rajoelina tsipirano be haja. Tsika babany, tsika neniny, tany niboahany, kitapo nifonosany koa va androany halailay fonosa hoe ty vinta io? Hatao talisaran-dReborodoko ty manendraka. Fa ity aty Behaja tsy ho filitika ndraiky. Attention, voa mafy tsika. Maro témoignage teto zay nandroany ka tsy ataoko lava ty resako hoe fa apetrako eo amizay satria fa mihahaly koa tsika. Tompolahy sy tompokovavy te hampitsangana an'ireto conseiller reto aho mba ho hitanareo satria candidat koa rozy io. Mba mangavy anareo conseiller reo mba hitsanga ho hitany Amborogony tompokolahy sy tompokovavy. Ireo conseiller-tsika ireo. Anilany ao hainareo fa ny dadibe baka an-tanàntsika atoa atoa Amborogony Est ty misy azy. Nahody ao ny Dimo taloha zany f'efa miaraka amintsika toy henany io, miaraka amin'i Ravalognagna, miaraka amin'i Lonahitsy henany io. Tonton Tsiatenge, ao! Mba tsangano moa tana sao hita any Amborogony. Solontenantsika io, ray aman-drenintsika hiara-hiasa amin'i Behaja. Ao Monsieur Tovo! Tehaka mafy ho an'i Monsieur Tovo. Monsieur Solotiana, ana i Amborogony Andrefa io. Marina sa tsy marina? Aroa ty bokany iny. Mbo misy boka Philippe a. Ato Rivo, Monsieur Rivo, ana i Betania io. Monsieur Raoul, Ana i Andaboly koa io. Ao zay. Misaotra anareo. Efa nitsanga teto aby moa zany Tony Perkins. Mba azafady ndraiky Tony Perkins. Tony Perkins sanandro volany Tony Perkins. Ka Tony Perkins malay raha raty. Eh. Tiako koa Tony Perkins mba volano eto amizay koa fanaovanao ahy bobonaky mena sofy regny. Eh. Mba nentenao ato. Ha. Toy biby toy lahy mamatsy ity tampy ity ndraiky e! Siraky biby ity a! Fe tsy izay ty raha atao satria mifamela zahay am Tony Perkins hein! Araky ny teny Behaja zay hoe ny tarigetran'ny président zay arahitsika io fa ny fitiavana no lehibe indrindra ary efa volany tamin'ny Jaona toko fahavalo andininy fahafito hoe Aoka ho asany izay tsy nitora-bato anareo, izay tsy nanonto aminareo no hitora-bato azy voalohany. Tsy mitora-bato anao aho rahalahy satria nampalaza ahy koa anie fanaovanao ahy bobonaky menasofy iny. Nahavedety ahy amin'ity lara ty koa raha iny. Ka zao nataonanako akohony. Zay le atao hoe fraternité, firahalahiana eh! Tsy ravan'ny politique zao tsika mpilongo fa mpilongo avao jusqu'en farany. Merci Tony! Eh, koa moto zao manahirandrozy fa ho azonao katikaty io zaiko. Ah. Isaorako manokana koa Papa voavolo androany. Papa voavolo mba mangataka anao aho hitsangana Papa mère voavolo. Nahoda toy e maha exceptionnel azy toy ty nampianatsay faha mère zao. Tam 2003 mère ny Toliara i tsy zay? Zaho koa mère ny Sakaraha tamin'izay fotoana zay. Io ty nampianatsay faha mère zao tonton voavolo toy. Merci tonton. Mbo mahatsiaro manana adidy i androany, manohana an'i Behaja i androany, maha olo soa an'i Behaja, zava-dehibe zany. Kelikely, mpamaraha kelikely zaho tamizay, fa nahavita be an'i Tanato io koa toy. Zaho tamizay kelikely fe zaho président ny association des maires tam faritsy Atsimo Andrefa. Marina io. Teo tonton sa tsy teo? Teo. Merci beaucoup tonton fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Mankasitraka amin'ny fitsangananao, fijoroanao ho vavolombelo ho an'i Toliara androany izao. Zay no fohy, zay no lava, tompokolahy sy tovovavy, tsy no misy halinoko ty atoa, tsy misy halinoko. Ao moa Nahodeo Robert Zaka mba mangavy anao sénateur, madame sénateur koa ny ilany ao. Ao président ny toko Betelo. Mba azafady président toko Betelo international io e! Ety misy tsangambato tsika zay président a! Eo koa président ny mazava loha mba mitsangana aty koa! Zay lafa manao politique tsy matahotahotsy zao! Zay président ny mazava loha solotena nahody maharanty zany toy ao e! Zay ngamba no fohy zay no ela tompokolahy sy tompovavy satria. Tsika io mpilongo sambatsika elaela tsy nifankahita, tsy parinkolony zao ty resaka midongo tsy lany hamamea, tsy zay? Fa nefany manampotoana manampetra koa ty fotoa, ka eto zahay te hisaotra anareo ndraiky amy fiavianareo maro zao. Misy olo tsy mahay milaza fa sady misaotry koa aho zany, ho hitanareo koa ty fandaiko bakeo, misaotra anareo ray aman-dreny nifily ahy satria tsy tia omby hoe ry tombo fa tianake ry soataha. Tsy niavy amin'ny maha place député zao aho, tsy niavy amin'ny président ny assemblée nationale zao aho laha tsy nareo nifily ahy, laha tsy nareo no masim-piotronana eo. Tsy zay? Nareo soa tata io, nareo vahoakan'i Toliara, ka tsy nisafidy aho androany hoe handeha hanao ambassadeur, handeha hanao ministre, fa handeha hanompo any vahoakan'i Toliara ary hiara-hiasa amin'ny maire fa lanintsika toy amin'ny 11 décembre numéro 4 Behaja Jean tompokolahy sy tompokovavy. Miangavy aho monsieur le maire anareo mivady mba hitsangana eto, io koa vadin'i Madame Behaja io. Manao akory fahitanareo madame vadin'i madame Behaja? Ampela soa. Manahaka an'ia? Katry Middleton moa asany. Ah. Eh, tsy haiko koa tsy ampitsangana anao madame Sarindra, azafady. Madame Tiana koa mba mitsangàna anilany eo. Reo solontenan'ny président baka Antananarivo any nataony nandeha toy hanotro an'i Behaja miaraka amintsika ray aman-dreniny. Mba tehaka mafy ho an'i Madame Sarindra sy Madame Tiana tokolahy sy tokovavy e! Mba atao bisous bisous hoe! Câlin câlin bisous bisous mamie mamie e! Eka, merci Madame Sarindra, merci Madame Tiana. Eto tompokolahy sy tompkovavy, zahay amin'ny rahalahy Behaja sy Madame Behaja dia lafa nibisibisiky manday fisaorana anareo tsy pure tena zava-dehibe fa fisaora fanomezam-boninahitsy Andriambilia kila raha tsy zay manday raha kelikely zahay ho fisaora satria zay ty lily amintika toy fisaora ny Amborogony Est no fisaorany Amborogony Ouest. Fanentana ho ahy Behaja dia ahy koa fisaora anatin'izay ka manday izany Behaja manday Behaja zany 2 tapitrisa ho an'ny fokontany roa ireo tompolahy sy tompovavy e! Oe! Mba ataonareo soa manko 2 tapitrisa zao e! Zay ty hatiako zay, tsy avy ty gogonaky laha tsy mandeha anay koraky igny. Manday madame Behaja zay volanako aminareo hoe madame toy e! Ampela soa manahaka azy koa ty fony, soa fo malio manahaky tarehiny io koa ty fony ao. Manday madame Behaja, velany bevata, efa tsy ho ahy fokontany roa ireo tovolahy sy tovovavy e. Ao sa tsy ao? Ka ia amizay ty akobonako koa. Ah. Aia ty akobonako. Aoka mba loavy koa kose ty akobonako. Manday koa zaho ananareo fisaorantsika isaky ny fokontany 2 tapitrisa koa tompolahy sy tompovavy. Firy zay totaly miampy? Firy? Mba tsangano sao hitako. Numéro firy le haja? Feno sa tsy feno? Ao soa henane. Ao soa. Eh, aia efa tsy manao tonga kosa no le haja.